Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny alakamisy 5 jona 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 6 jona 2025 amin'ny 6 ora maraina. Ho mafy ny fitsokan'ny rivotra any amorontsiraka avaratra atsinanana sy atsimo andrefan'ny Nosy noho ny tanjaky ny varatra aza. Tombanana hahatratra 55 kilaometatra isan'ora ny rivotra eo anelanelan'Antalaha sy ny tanjona Bombaomby ary ny morontsiraky atsimo andrefana. Rahampitso alakamisy 5 jona 2025 tolakandro hatramin'ny zoma 6 jona 2025. Mahazo fampitandremana miloko mavo ireo morontsiraka rehetra voakasika. Azo vahana ihany koa ny alon-drano avy atsimo na atsimo andrefana any amorontsiraka atsimo andrefana, atsimo sy atsimo atsinanan'ny Nosy. Hahery izany ny ranomasina. Tombanana ho 3 metatra ny haavon'ny onja eo anelanelan'ny Taolagnaro sy Toamasina, hahatratra 3,5 hatramin'ny 4 metatra kosa ny eo anelanelan'i Morombe sy Taolagnaro. Rahampitso 5 jona 2025 alina, manomboka eo Morombe hatrany Taolagnaro. Hiitatra miandalana any amin'ny morontsiraka atsimo atsinanana izany manomboka ny zoma 6 jona 2025 maraina ary manomboka ny zoma 6 jona 2025 atoandro ny eo anelanelan'ny Vohipeno sy Toamasina. Mihatra izany ny fampitandremana miloko mavo ny eo anelanelan'ny Morombe sy Taolagnaro ary fampitandremana miloko maitso kosa ny eo anelanelan'ny Taolagnaro sy Toamasina. Entanina ihany koa ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny bomba omby hatrany amin'ny tanjon'Angotsy. Hanorina tandrifin-drahona vitsy amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilaometatra isan'ora indraindray manomboka ny tolakandro. Hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Tanjon'Angotsy hatrany Mahanoro. Hanorina miatoato manakaiky an'i Mahanoro amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora any avaratr'i Toamasina. Hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hanorana miatoato. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Anonja be na herin-dranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 3 hatramin'ny 3,5 metatra any atsimon'i Vohipeno amin'ny faran'ny fe-potoana noho ny alon-drano avy atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Hanorina malefaka amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana manomboka ny atoandro ka ho 30 hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onja 2,5 hatramin'ny 3 metatra. Hahatratra 3,5 hatramin'ny 4 metatra manomboka ny takariva noho ny alon-drano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 45 hatramin'ny 55 kilaometatra isan'ora ny takariva sy ny alina. An'Onjabe na Herin-dranomasina, haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hahatratra 3 hatramin'ny 4 metatra manomboka ny alina noho ny alon-drano avy atsimo andrefana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Filanandro. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa any atsimo Morondava any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe na Herin-dranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 metatra indraindray any amin'ny tendrony atsimo amin'ny faran'ny fe-potoana noho ny alon-drano avy atsimo. Tanjona Vilaninandro hatrany Analalava. Andrahona vitsy. Avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina sy ny alina ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilaometatra isan'ora indraindray manakaiky an'Analalava. Hiovaova kosa ny tolakandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona bomba omby. Ho maina amin'ny ankapobeny. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Avy atsimo atsinanana kosa manakaiky ny tanjona bomba omby ny maraina ka ho 30 hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra.